Maninareo, maninareo, koke, maninareo, koke, maninareo, zaiko, maninareo, maninareo, lile, maninareo, lile, maninareo, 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 koke, maninareo, koke, maninareo, zaiko, maninareo, eh, kanina, eh, kanina, eh, kanina, ananawa, eh, kanina, eh, kanina, eh, kanina, ananawa. Mani, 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 mananarewa nine, mananawa, ayanga phela. Mani, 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 mananarewa baba. Manani love is kanya ya tuye o. Nawa kuri tenga tui batani labite. Chifananga manjaka mangirage. Hit, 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 masanare to. Mani, mananare olile, mananare olile, mananare wa wa pa, mananare wa, mani, mananare okuke, mananare okuke, mananare wa saiko, mananare wa, mani, mananare olile, mananare olile, mananare wa wa pa, mananare wa, mani, mananare okuke, mananare okuke, mananare wa saiko, mananare, eh, kanina, eh, kanina, eh, kanina, mananawa, eh, kanina, eh, kanina, eh, kanina, eh, mananawa. Fa ny miarahaba antsika rehetra izay ekipan'ny Coulisse en TV amin'izao takarivany alahady izao. Hitantsika hatramin'ny fond ihany koa fa harivariva mody masoandro ny fotoanantsika eto amin'ity fandaharana ity. Mikopa-tanana ho anareo izay manaraka ao amin'ny pejy Facebook ny TV Plus Madagascar ofisialy, fa eo ihany koa ny 100.2 izay onjam-peo mampisongadina ihany koa ny fandaharana Coulisse en TV satria mivantana ao ny fandaharantsika. Amin'ity anio ity dia manana vahiny, vahiny mandalo tokoa moa izany dia manararaotra ny fandalovana eto amin'ny Coulisse en TV satria toerana lavitra raha mitaha amin'ny hoe Ivanjambotsoa sy any Toliara mbola kilometatra maromaro no elanelana ao anatin'izany toerana izany. Andriaman-tarika Andriamaninto. Miarahaba an'i Daniel sy Marc isika tonga soa tanatin'ny fandaharana. Ya, voalohany teny moa izany dia faly miarahaba anareo ato amin'ny ekipan'ny TV Plus rehetra rehetra izay ambadibadika ao, dia faly miarahaba an'i Laingo koa izay tsy nisalasala izany nandray anay etoa, dia kopa-tanana ho antsika rehetra rehetra any Toulouse any e zalahy a, dia kopa-tanana koa ho an'izay zokibe rehetra rehetra izany mankafy an'Andriamaninto, izay zokibe rehetra rehetra eto Antananarivo izany izay mankafy an'Andriamaninto koa, dia tena faly izahay ny fonay Laingo mifampihaona aminao satria fa ela naniriako hoe oviana zao vao tena hoe tafihaona amin'ity madame ity satria mahafinaritra anahy zany mijery anao anaty télé ohatran'ny hoe mijery film zany aho mijery anazy tonga dia ohatran'ny hoe mahafinaritra ilay izy a, tena merci a. Mankasitraka, mankasitraka indrindra. Andriamanito, inona no tena dikany, inona no tena heviny aloha ohatran'ny. Manintona ny sofina be manko ilay izy. Ka zay mihitsy le mandria manito azy, zao anao fa voasinto anao zany zao de hazavaniko aminao hoe ino le maha hoe mandria manito anazy. Le Andriamanito zany hazavaniko eto satria efa nanao avao koa moa zay tamin'ny TV Plus Toliara zany, maro zany le olo manontany hoe ino marina dikan'ny Andriamanino ty? Moa ve anarana nomen'i babanao noreninao anao ve ity Andriamanino ty? Sa moa ve anao ve misy kokolampy hoe, anao ve misy devoly hoe, anao ve misy ino e? Fa hazavaniko zany izy androany fa hoe le Andriamanito zany a, izy io hazo. Hazo zany izy io de bois sacré zany izy io, hazo a, hazo tena manana izay maha izy azy zany ety ambony tany. De io hazo io zany any amin'ny alan'i Mikia zany tena hoe misy anazy, taloha izy nisy fa am'zao zany izy tena ohatran'ny hoe fa tena fa tsy hita zany le fandehan'le hazo. De io hazo io zany, io hazo Andriamanito io a, rehefa maniry izy eto a, de Ny hazo retsaretsa manodidina azy eny zany de maniry eo akaikiny ao, sintominy zany, tena sintominy, na hazo ngeda ohatrany ahoana zany de sintominy maniry akaikiny eo. De nieritreritra amizay zany aho satria zaho avy any Mikea zany zaho, de ino moa fa nahenoheno aho fa nisy olona nanao anarana Mikea, de tsy possible koa zany zaho hanao Mikea, de nanao recherche zany aho nieritreritra hoe inona zany no tena hoe tiako hatao an'le te anaran'ny groupe-nay ty, de nisafidy an'io Andriamaninto io, satria ny mozika ataonay zany tiako hoe haninto olo maro. Na vazaha io na gasy io na mahay lamozika io na tsy mahay lamozika io, izay zany ny antony nahatonga anay hoe resy lahatra hoe aleo zao hifidy an'ity anaran'Andriamanina ity mba hanintonanay olo maro zany amin'ny mozika ataonay de hoe io anara io tena hoe vidinay lafo koa amin'ny zavatra ataonay de hoe mba tena hoe moa ve tena hoe mahasinto olona vatany raha zavatra ataonay sa hoe hoe juste hoe anarana fotsiny de zay zany ty zay gn'antony hoe nisafidiana an'le anaran'Andriamanina hanintonanay an'le olo fa izy io tompoko tsy kokolampo izy io tsy devoly izy io satria le olo manao hoe devoly le izy. Satria na manahaka hoe izy io zany naturel amiko, amiko manokana zany zay ny fomba fisainako hoe kila zany izao zavatra rehetra rehetra zao tontolo izao napetran'Andriamanitra amin'ity tany ity dia naturel le izy. De tsika olombelo amizay ro mampiasa anazy ataontsika hoe kily hein, raha tompoina anie kily de lasa hoe kily masy izy e, kily faly le izy e. De otran'izay koa Andriamanitra fa misy olo ambiasa mampiasa anazy hoe Andriamanitra de hoe zay ny maha kokolampo anazy. Fa laha amin'ny anahy kosa le izy tsy kokolampo fa le hoe maha naturel azy mihitsy zany ro hoentiko voiziko amle mozika andesiko amin'ny tarika andesiko. Zay zany le izy. Anisan'ny mampiseho ary mampisongadina an'i Madagasikara tokoa izay hoe vokatry ny tany sy ny atao hoe mampiavaka ny toerana anankiray, indrindra moa fa hikopahan-tanana ho anareo any atsimon'i Madagasikara rehetrarehetra any izay anisan'ny tena hoe toerana manintona mpizahatany. Eny na ny eto Madagasikara ara moa dia betsaka ny hoe mitsidika an'izany Toliara sy ny manodidina izay, ataoko hoe manodidina satria misy toerana maro afaka tsidihana tsara mihitsy any. Raha hatsiahy kely ny vanim-potoana isika, oviana izany Andriamanito no nanomboka nanintona olona sy hoe nanomboka tena hoe mozika be amin'izay? Za zany io nanomboka 14 ans zao fa nanao an'la mozika. Dia tamin'izany moa anao rehefa vao manomboka ny zavatra ataonao ohatran'ny hoe tsisy dikany amin'olona zany zany. Anao vao manao zavatra anao dia tsisy dikany amin'olona zany fa le herim-po zany no entiko foana na misy ny manambany na misy ny mandratra na misy manao akory zany miezaka foana aho manao an'ilay izy manao an'ilay izy. Dia nanomboka 2022 zaho ni-passe nanao découverte voalohany tamin'ny tamin'ny copie-coller ireny dia nifankahita amin'ny zandry ity moa zaho tam- mbô- ah mbola tsy niaraka amin'ny zandry ity zaho tamin'izay tamin'ny 2022 zany. De farafarany 2022 zany zay zandry teo amizay nifankahita de niaraka zany nanao an'le lamozika. De 2023 amizay zany zao nanomboka nanao an'le nanomboka niboaka satria 2018 zany zao fa ny membre artiste tamin'ny alliance tao. Ny membre zao ary fa tena fa nanao zavatra tao, manao spectacle manao n'ino fe mbola tsy de tena hoe nanan'le groupe-ko zany aho. Fa hoe misy olo mi-accompagner ahy zany fa zaho irery zany no mitendry. De nanomboka 2023 zany aho, farafaran'le 2022 zany hilitsy 2023 aho, nanana an'ireto musiciens hoe nanana ny marque zany zaho de marque amizay zany lasa hoe namorona an'le tena hoe namorona an'le tena hoe acoustique. De zaho amizay zany mifanakalo hevitra zany zahay mirahalahy zay amizay ty satria tamizay mbô kelikely lery sady zaho koa mbô kelikely, zaho tamizany mbô 22 ans zaho tamizany. De mifampizara eo zany zahay moro zay de farany manao zavatra zany zahay de izay moa hira tena hoe navoakinay voalohany zahay roalahy manimany hira manimany teo zany hoe manimany satria nahatsapa zaho tena hoe many an'le fianakaviako zany many an'i zoky many an'i zandry zany de zay nahatonga anay namorona an'le izy fa 2022 zany zay nanao anazy de 2023 zany le izy nanomboka nipoaka. Farafarany faraparany 2023 le groupe Andriamanitra nanomboka tena nipoaka tena nafana 2024 nipoaka 2025 2026 zao ma tena fa hoe tena fa hain'olo maro le izy ary ankafizin'olo ary tena hoe toujours ambiance mafana zany miaraka amin'ny Andriamanitra revô hoe hanao spectacle zany zany tsika zay zany ny niatombohan'le groupe. Eny ary e. Atao hoe santionan-dresaka ihany izay noentiny izay. Fa ndao elanelantsika hira hatrany ny resadresaka dia mino ihany koa izahay fa ianareo izay efa tena hoe mankafy sy ny vao mankafy ihany koa dia mankafiza finaritra hatramin'ny farany satria ora iray no iarahantsika eto amin'ity fandaharana ity. Inona izany mety hoe hirantsika manaraka? Hiranay manaraka izao dia hoe hira ity izany anisan'izay tena nahatose ary tena namoronako an'ity izany misy anatsy ary hafatsy bevata ao anatiny ao hoe hajao ny ray aman-dreny satria na lehibe ohatran'ny ahoana ianao na ohatran'ny hoe ianao henaniky io laingo a, anao ataontsika hoe ianao directrice n'ity TV plus ity a, tsy hitovy amin'ny dadanao sy mamanao anao na manam-bola tahaky ny ahoana anao a, na anao président république anao a, tsy hitovy amin'ny dada sy mama. Dia zay zany hiranay hoe hajao foana ny ray aman-dreny fa izy no nanabe, izy no nanjanahary ety ambony tany. Alefako hoe Marc. Tsy nisy koa baba, tsy nisy anao leroa. Baba bilisani mama, ekali nampisana o. Ataon'ny ray aman-dreny. Fa io nagnamboatra o anineko ye. Ataon'ny ray aman-dreny. Ayavo, ayavo. Ataon'ny ray aman-dreny, ataon'ny ray aman-dreny. Ray aman-dreny ô, natanao masoandro. Na tsy nisy koa baba, tsy nisy anao leroa. Baba bilisany mama, ekaly nampisy anao. Ataon'ny ray aman-dreny. Fa io nagnamboatra anao anineko ye. Ataon'ny ray aman-dreny. Ayavo, ayavo. Ray aman-dreny ô, ayavo anineko ye. Natanao masoandro, ayavo. Natanao aveloma. Ray aman-dreny ô, io nagnamboatra anao e. Hajao avao le nama, tsy mba hitovy aminao. Ray aman-dreny ô, ty maniteza anao. Ya mambony kely, aya ô, isigina be ô. Ray aman-dreny ô, Zagnahary ambony tany e. Ray aman-dreny ô, mayo manileva ye. Natanao masoandro, ayo velo. Natanao aveloma. Ray aman-dreny ô, Tunangamboatra nawe. Atsawa vale nama. Tsy mba hitovy aminao. Ray aman-dreny ô, Ty maniteza anao. Dia mambony kely ô. Sigina be ô. Ray aman-dreny ô, Nagnara ambony tany we. Maya mama, Tiako nareo roa. Eny ary. Alena tononkira ny hafatra hoy ny fomba fitenintsika izay rehefa misy hafatra tiana ampitaina, misy lesona tiana sy azo tsoahana ihany koa ao anatin'izay. Raha mihaino ny mozika avy any atsimo, matetika misy feo mampiavaka anareo izay foana. Efa izay mihitsy ve ny hoe atao hoe raha hoe sary izao dia hoe efa izay mihitsy ve ny sary aseho ao anatin'ilay kolontsaina avy any atsimo sa manao ahoana? Le izy moa zany aminay atsimo any maro samy karazany le tena hoe feo, mozika ataonay any fa zaho moa zany nateraky tamin'ny Mikia tany de be tamin'ny Mikia tao de lasa niaraky nilalao amin'ny Mikia reo de niaraky nitsy amindreo de miaraky mihirahira amindreo de lasa ohatrany hoe iny zany ny fomba fihira hoentiko nandeha amizay satria lasa nizatsy anakahy le izy de hoe lasa maneho an'le tena hoe fomba fihiran'ny Mikia zany zaho. Zay no mahatonga ny feoko somary manataky fomba fihiran'ny tena fomba fihiran'ny Mikia mihitsy zany ataonay henaniky io. Tsy elanao mandeha manataky zao avao koa ty raha hiran-drozy. Zay zany le izy. Fa ny antsimo maro samy karazany. Manahaky Tandroy koa zao mihira hafa kay ty fomba fihiran'ny Tandroy. Hafa mihitsy. Eh. Manahaky ohatsy koa zao hoe ie koa fa samy manao hira manahaky olo manao tsapiky koa zao mihira hafa koa ty fomba fihiran-drozy an'igny. Zay zany fandehany fa gn'anay zany maneho an'le hoe tena hoe le gadona maha Mickey anay bakany zay zany, zay mahatonga ny feonay somary hafahafa manao an'io. Hafahafa mahafinaritra ilay izy, ohatran'ny hoe mampite hanakipy maso foana dia ohatran'ny mitondra anao mandeha manao voyage, tena hoe manakatra lavitra mihitsy an. Fa raha ny dihy indray manao ahoana? Raha izay ny feo fa ny dihy ve raha Toliara manokana faritra atsimon'i Madagasikara mety misy karazany toy izay hoe hafa ny an'i Mickey, hafa ny Tsapiky, hafa ny. Misy mihitsy, misy maro e, tena misy maro any karazana dihy, misy manao sinja kininiky, Misy manao sinjaky kinetsanetsa zao de misy manao sinjaky kitsepa zao de misy sinjaky sinjaky mikea tena maro samby karazany zany le sinjaky agny tena maro samby karazany satria io moa zay mampisy hoe le resaka traditionnel na manao tahaka zay de zay zany miezaka foana zay hanao zay zavatra tena hoe traditionnel zany amin'ny raha ataonay aby de zay moa zany tena marina zahay tena manao fusion amin'ny mozikanay fa noho ny zahay tsy eto tsy complet zany musicien iaby satria zahay mariky no aty zao de mi-s'adapte zay manao an'ity zavatra ty Dia ataonay zany izay mba azonay tokony azonay atao satria zahay rehefa manao zavatra tena mafana mihitsy an, tena mafana fa tsy dia manao an'izao zany zahay fa hoe rehefa olo misakafo dia zao ny hira ataonay ohatran'izao, satria le olo miresaka dia ohatrohatran'izay, fa rehefa zahay manao ambiance na hoe zahay ni-complete eto mety tsy izao mihitsy zavatra ataonay fa mety hoe tonga dia boum, tonga dia le mafanafana mihitsy zany no ataonay na mety hoe mety misy tsapiky na ohatran'izay, zay zany le tena zavatra ataonay. Tena mety satria harivariva mody masoandro hoy aho makamaka aina hiatrika ny herinandro ny olona dia Makamaka mozika ny Andrianito. Andriamanito. Marc ohatran'ny tsy miteny mihitsy ato fa mba henointsika ny feony. Efa lehibe tao Toliara mihitsy ve hatramin'izay? Inona no mety hoe azontsika ambara ao anatin'ny sehatry ny mozika? Eh, tena teratany Toliara zany aho. Dia tany Toliara. Dia any Toliara moa misy mozika karazany maro. Misy tsapiky, misy salegre zay, tsakatsakaotsy, maro zany tsy voatanisa. Na resaky musique zany amin'ny lafiny musique ana Toliara tena maro. Maro. Nianatra gitara mihitsy zany? Talenta. Le izy zany tsisy raha haihay fahatany zao fa talenta koa le izy fe narahana ni-exploiter-va zany. Ok ary e. Ny hirantsika manaraka. Ny hiranay manaraka moa zany an de hoe mijaly ny ankarena. Zay rehefa zaho zany tena hoe tanjoko rehefa mamoaka hira zaho de tsy maintsy misy hafatra foana anatiny ao. Satria zaho tsy te hanao hirahira hoe yo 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 aty aty ary zay. Zaho taloha nanao rap rap zay. Tamin'ny 2020 zao nipetraka ta Moramanga, de coronavirus nanjeky zao, namoaky hira raiky rap mahakasika ny coronavirus zay. Ary ireo tena fa nandeha radio nationaly mihitsy aho, fe tena moa tena nanao azy tsy fantatrao satria tena mbo boay kely ary mbo tsy malaza zay, de lasa ohatrany hoe tsisy dikany zany le raha, de ravarava fahatany. De rehefa tonga ta Toliara zany zao, niverina ta Toliara, de hoe tapa-kevitra hanao zavatra traditionnel, hanao zavatra tena hoe inona zany, satria hitako zany amintsika Malagasy amizao maro ny zavatra tokony hoe ho arenina, satria le culture antsika mihitsy zany tena hoe navela ein, de maro zany zavatra mifamaofao amintsika Malagasy zao. De zay zany hoe tanjoko hoe rehefa zao namorona ty groupe ty Andriamaninto, de maninto olo amy resaka tononkira, maninto olo amy resaka feonkira, amy zavatra atao zany iaby iaby. De hoe ity hira raiky ty zany fananara mahakasika hoe mijaly gn'ankarena, satria manahaky tsika zao nanao mpisipa mifankatia, de eo mifankatia, de mifandamoro, manao akory, manao akory, hiteraka amizao, hiteraky zaza roa, telo, efatsy, misaraky ein. Nefa anie tsika sanao mety hoe mahita anao ampelasona zao tovo zao bogosy a, de mety hoe mbo mahita vehivavy tsara zao, tsara tarehy anao, mahita lehilahy tsara anao, fa le zaza kosa tena mijaly, mijaly le zaza. Zay zany mahatonga anay hira hoe mba dinidinio ihany zavatra atao. Ary le ohabolantsika amizao zany, misy ohabolana, misy zany ny lilin-draza koa tokony hoe ialana, satria tsika maty le ohabolana hoe ah, zaza fito tsy mahafehy tokantrano, ah, zaza fito tsy mahafehy tokantrano. De rehefa te hisaraka zany de misaraka, satria na zaza fito ary tsy mahafehy tokantrano, ka vandraky moa anao zaza roa zany de aninona de hisaraka zany. Nefa tsy dinio kosa hoe inona efeny zany amle zaza. De zay zany hiranay manaraka hoe mijaly ny ankarena. Tao ary. Mijaly gn'ankarena, mijaly gn'ankarena io aia, mijaly gn'ankarena, mijaly gn'ankarena io aia. Anina. Mijaly gn'ankarena io. Matao babot, rary gn'aiko zao, le nisarahana tamin'ny na mijaly gn'aiko zao, na ranomaso fa lay ro iaigny fatotrano, fa tamin'iny no te ho fiadana isan'andro, nagnino lay mapapa nisaraka aminy, mijaly gn'anakao lay ty zany gn'ankarena, na any any sa maty gn'aiko zarizary, na tegna tsy magnino azo ambagny fahatany, mijaly avao lay baba, mijaly aho andrine, mijaly gn'ankarena, mijaly gn'ankarena, tsy hitako hoe gn'ataoko, tsy misy mpamandray, mijaly aho baba, mijaly aho nene, mijaly aho baba, mijaly aho nene, mijaly avao lay baba, mijaly aho andrine, mijaly gn'ankarena, tsy hitako hoe gn'ataoko, tsy hitako agnombako, tsy hitako agnombako, mijaly gn'ankarena, mijaly gn'ankarena, tsy hitako hoe gn'ataoko, tsy hitako agnombako, mijaly aho baba, mijaly aho nene, mijaly aho baba, mijaly aho nene. Agnohabola za e, takinany zao, fa zaza fito zao lay tsy mafehy tokantrano, ahoabola za lay manimba olo maro, na raha kelikely iza raha tokantrano, nagnino lay mapapa misaraka amine, mijaly gn'anakao lay ty zany gn'ankarena, na any anatsagno ato magnano tsizarizary, na tegna tsy magnino azo ambangy fahatany, tsy soa lay baba, magnary valy be lay mampe atolikao, tsy anagninanao, mbola tsy tany toy lay tsy mbe olaninao, nareo amin'iny misarake mahita kianareo, fa zaza kelikely mijaly mampalahelo, mijaly aho baba, mijaly aho nene, mijaly aho baba, mijaly aho nene. Agnohabola za e, takinany zao, fa zaza fito zao lay tsy mafehy tokantrano, ahoabola za lay manimba olo maro, na raha kelikely iza raha tokantrano, nagnino lay mapapa nisaraka amine, mijaly gn'anakao lay ty zany gn'ankarena, nareo nifandamoro omey falifaly, nateraky zaza igny nisaraky fahatany, tsy soa lay baba, magnary valy be lay mampe atolikao, tsy anagninanao, mipetratsy tany toy lay tsy mbe olaninao, nareo amin'iny misarake mahita kiranareo, fa zaza kelikely mijaly mampalahelo, mijaly aho baba, mijaly aho nene, mijaly aho baba, mijaly aho nene. zaro miala anao, Kameloka la zaro miala anao. Raha ataonao valiko tsy tiako, Raha ataonao valiko tsy tiako. Kameloka la zaro milaolava, Kameloka la zaro milaolava. Raha ataonao hoe mangala baraka, Raha ataonao hoe mangala baraka. Ya olo manambaly manjatambalikage, raha hoe tovalinao tsy dikany aminao dia. Ya olo manambaly manjatambalikage, raha hoe tovalinao tsy dikany aminao dia. Kameloka la zaro miala anao, Kameloka la zaro miala anao. Raha ataonao valiko tsy tiako, Raha ataonao valiko tsy tiako. Kameloka la zaro milaolava, Kameloka la zaro milaolava. Raha ataonao hoe mangala baraka, Raha ataonao hoe mangala baraka. Ya olo manambaly manjatambalikage, zao hoe tovalinao tsy dikany aminao dia. Ya olo manambaly manjatambalikage, zao hoe tovalinao tsy dikany aminao dia. Anida yandi mabelo, ayawo yandi makaye. Sitakusasa ingi famandranto, Sitakusasa ingi famandranto. Aleko ilava na madako, Aleko ilava na madako. Takuvumana ukazi tako, Takuvumana wafamandranto. Ya uluma nambale manjatombalikage, zawe tovalinao sishikana minota. Ya uluma nambale manjatombalikage, zawe tovalinao sishikana minota. Eny ary, manondresadresaka isika mamaraparana ihany koa ny fiarahana eto amin'ny Coulisses One TV. Raha somary velabelarintsika kokoa ny any amin'ny resaka gadona satria tena mifantoka tanteraka amin'izany ity fandaharana ity, indrindra ihany koa ireo tena hoe mpahay mozika sy mpitrandraka mozika ary mbola tafiditra ao anatin'ilay hoe Découverte Madagascar satria izay ihany koa no anisan'ny nahafantarana an'i Daniel raha hoe vanim-potoana no ampatsiahivina kely. Raha hifantoka kokoa amin'ny resaka gadona isika, aiza ho aiza amin'ireo gadona be dia be ireo izany izany hira efa henonay sy natolotrareo teo izay? Ya, tsara petraka ilay fanontaniana satria maro moa zany aloha manontany ary tsy mahay hoe ino marina tena gadona voizinareo aty zany zay. De androany zany zao hamaly anazy fa le gadona hoentinay zany, izy io nomeko anarana hoe kilanga mix. Le kilanga mix zany, izy io moa zany amin'ny mic ihany misy instrument zay zany izy ohatran'ny hoe xylophone izy fa amin'ny hazo koa zany anaovandreo anazy. De misy bassiste, misy soliste. De le soliste zany anaky eny na corde eo avao koa de anaky eny zany eo amin'ny tombony amin'ny tombony egny de vangoany amin'ny baguette le izy de mbô baguette amangoana azy de olo raiky koa mitanjaky efatsy koa hazo igny efatsy morceau de bois igny morceau ny tapakazo igny zany de igny koa efatsy nga de igny zany tendrena sady misy nôtiny io anao mitendry an'zany tena ohatrany hoe xylophone ohatrany hoe mihaino le piano anao de kilangay zany tena anaran'le izy fa nafoheziko kilanga. De za zany le nahakely anakahy zany miaraka am'reo namana Mika reo a tena tiako zany le instrument. Tiako ianarana le izy tiako atao nefa tsy haiko manao an'le izy, tsy haiko zany le tena mitendry anazy. Zay mahatonga anay ni-nommer anazy hoe Kilanga Mix satria. Le son-na kilanga zany, le morceau-na kilanga, style-na kilanga io zany nalana izy nataony anatina acoustique le izy a, de lasa nivadiky mix satria fa tsy kilanga intsony anaovana anazy, tsy kilanga isasy zany ty anaovanay an'le style ny tendrenay fa acoustique, de mix zany izy amizay. Kilanga mix koa izy satria zahay zany tena marina ty style ataonay, zahay manao fusion. Traditionnel io fusion. De io zavatra ataon'i Aby Abetor to zany resaka fusion no tena mi-baser anatin'io ao. De zay manao fusion rock, mety misy maheno hoe fanahiana rock anao anatin'ny style-nay ao, mety maheno jazz anao any, mety maheno blues anao anatiny agny, mety maheno reggae anao, mety maheno tsapiky anao, mety maheno trad anao. Fa zaho zany manahaka hoe mihira zao de mihira mibeky foana zao anatin'ny hiranay agny. Nefa Marc zao manao an'ny trad trad-ny avao lery. Nefa soliste anay manao tena gamme-na rock mihitsy satria zahay misy anakiroa soliste anay. De soliste araiky manao gamme-na rock de soliste ray manao tsapiky. Tena tsapiky zany. De batera-nay manao batera rock ohatsy na manao batera tsapiky de basse-nay koa zany samy zay zany samy mana anjara ny asany aby zany amin'io. De zahay amizay zany mijery resaka toetr'andro rehefa zahay manao hira. De ohatsy hoe à Toliara zany zahay satria hitanao moa lamozika zay mahatonga anay hoe ataoko Andriamanito de ataoko gadona kilanga mix amizay le olo a, olo aby aby zany samby hankafy lamoziko na tononkira na feonkira na gadona andesiko satria misy zany le olo a tena hoe ah resaka reggae avao ty na resaka rap avao de ze olo tia rap zany no mankafy an'igny. De raha ohatsy reggae avao de ze olo tia reggae zany mankafy an'igny. Nefa zahay koa zany hiezaka zahay tena hoe hivoina an'ireo gadona maromaro reo zany ataonay amin'ny hoe ataonay anatin'ny mozikanay satria le mozika zany raha anao hiantehitra amin'ny zava-tsara anao de ohatrany hoe lasa hoe monotone zany anao am'lamozika. De zay zany mahatonga anay aleo tsika zalahy hanao fusion tsika zay satria zay mihitsy zany tena hoe tanjonako hoe ohatsy zany zay à Toliara hoe mamoaka hira, hitanao Toliara tia tsapiky de alefanay hirahira manao zao mety hoe tsy ho tian'i Toliara io. De farany zay zany manao fusion tsapiky. De fusion tsapiky zany somary misy rock anatiny ao manahaky misy hiranay zay zany agny hira jalousie zay tsy sogny mialo nama tsapiky le izy voalohany tsapitsapiky nefa solo anatin'io tsapiky batera tsapiky bassiste tsapiky nefa ny solo ndraiky aroa rock sahala hoe timbre rock zany manao gamme rock zany zalahy nefa amizay tonga de mivadika rythme zany tonga de mivadika rock tampoka zany amin'ny farany agny. De zay zany le gadona voizinay de tiako zany le olo abiaby ho tia ze raha ataonay. Ohatsy hoe Toliara zay de asiana fusion tsapiky. Antananarivo koa zay diniho ha ino lereo moziky tian'i Antananarivo e. Ah zalahy reo tia rock rock zalahy ao reo. Dao tsika manao fusion rock koa zay traditionnel zany tonga de avadiky sahala hoe misy rock zany anatiny ao de lasa ohatrany hoe lamoziky zany vaovao. De lasa ohatrany hoe soasoa zany le raha satria tsy tena rock izy laha janjininao. Nefa koa anao mijanjy azy ataonao trad nefa tsy tena trad tsy tena trad pire koa izy. Handeha koa tsika Majunga, ino koa zalahy mozika tian'i Majunga e? De efa mianatra koa zay, ah zao mozikan'i Majunga, ino koa mozika tian'i Diego na Nosy Be, ah tia salegy reo, somarô, magnino magnino zao aby, de mety hoe mangalaky salegy koa zany zay de anaovanay fusion amin'ny zavatra ataonay, de zay zany nahatonga anay na hoe gadona kilanga mix satria tsy ho tseriko nareo, ah any koa anie Andriamanino ty fa manao reggae, na any koa anie Andriamanino ty fa manao ino ty fa manao rap, satria zay mihitsy zany le tanjona anay, le rythme zany afangaronay rythme maromaro afangaronanay amin'ny mozikinay zay maha kilanga mix anay, zay zany le izy. Ary tena vao maika hisy levona zany rehefa tena complet nareo. Afaka lava zay zany tena hoe tsoriko marina fa mbola hihaona tsika eto Antananarivo fa rehefa zay complet miavia mba tsy ho maty antoka Andriamanento rehefa manao ambiance mafanafana tena mafana. Tena mafana zay rehefa manao ambiance fa zay moa zany zay roalahy de tsisy azonay atao hiteneniny koa de efa atao zany zay tokony hoe marimaritra tsy iraisana amty zavatra atao ty satria zahay zany misy solontenanay anaky enina io atiky satria somary lavitra moa any mille kilomètre ny frais ino ino zany de lasa any satria zao koa zany tena marina ny anton-dianay aty ny asa zao satria lamozika eo ihany fa manana asa manokany koa zao amy personnaliteko zany mahazao ahy de ny asako zany manao chauffeur location. Mitondra touriste. Raha anao zany laingo te hitsangatsanga anao andeha ho any Toliara zany anao andeha Toulouse te hihinana trondro anao a, te handeha hanao plage anao a, de zaho zany afaka mandeha mitondra satria zay ny asako manao mitondra touriste. De ankoatr'izay koa moa zany ty asako réparateur, manamboatra baffle, ampli, manamboatra gitara, manamboatra instrument complet tout ça, zaho zany ty asako mi-reparer an'ireny. De zay zany asako ankoatrin'ity zavatra ty, de diako aty zany nanday client. Nanday touriste zany zaho de nanararaotsiko hoe ndao tsika Marc andeha de nitondra zay matériel, nitondra guitare, nitondra raha aby aby de saky misy restaurant zahay, nandeha zao zahay Isalo zahay a de efa nitendry zahay Marc, nandeha zahay Tsaranoro nitendry zahay amin'ny restaurant io, nandeha zahay Ambositra nitendry zahay. Nandeha zahay Ranomafana nitendry zahay. Chaque restaurant zany zahay mitendry avao jusque niaviana aty. Nandeha zahay Ampefy nitendry zahay, jusque niaviana aty zany zahay mitendry foana zany de ny asa ataonay. De ato amizay moa zany manararaotsy ny fandalovanay atao de hoe aleo tsika andeha hanao Coulisse TV ty. Zay zany le izy fa amin'ny manaraka zay zany amin'ny mois d'octobre zay mety hanao zavatra aty Antananarivo aty raha sitrapon'ny Tompo fa mbô tsy tenenina moa le izy fa ataontsika hoe secret fa tsy maintsy ho tanteraka le izy. Fa mitongava maro zany amin'io mois d'octobre io fa eo zany nareo ahita ny Andriamaniny tena mivanta, ahita ny hoe zany le tena fusion, de en plus koa fa misy hiranay moa zany any amin'ny youtube any de misy hira telo zany any votapevanao Andriamaninto de efa mahitako zany anao video any clip any amin'ny youtube, zay sy zay zany fandehany. Humm. Sao dia misy daty adino na ohatran'izany amin'ity volana aogositra ity? Daty? Humm. Zahay Le zao, fandaharam-potoana le manokana mihitsy. fandaharam-potoanay zao, zahay efa nanao zavatra zahay tamin'ny le 7, 8 tao Fianarantsoa. De tao amin'ny restaurant zany izy io, restaurant Betico, de la terrasse lounge. A Fianarantsoa zany io no nandray anay tao de nanao live acoustique moa zahay marika avao zany tao de tena milay le izy zany reven'olo ny zavatra nataonay tao na de tsy ampy zany zahay, na de zahay roalahy avao zany nanao an'io zavatra io a, de ohatrany hoe tian'olo foana zany ny ambiance satria le zavatra atao zany teneny hoe mitondra hafatsy zany le izy, de hoe la mozika atao koa zany mitondra hafatsy, de lasa ankafizin'olo foana zany le izy na de tsy ampy ary zahay, fa tena manome toky zany fa rehefa zay complet eto ambony scène etoa, tena ambiance, tena ambiance le izy ka, tena ambiance be le izy. Mety misy fotoana ve manao interprétation ihany? Misy fotoa zay manao interprétation ihany, fa zaho zany tena hoe ilaina aloha le interprétation amiko manokana, fa le zavatra tena hoe mibahana anaty saiko zany hoe zaho manana fotoana ianarako hiran'olona anaovako interprétation a, de aleo zaho mandany fotoana mamorona ny anahy, satria zany zaho tena hoe le famoronana mihitsy zany tena tiako amin'ny fiainako fa tsy te hanao zavatra ataon'olo. Zay mahatonga anahy miezaka foana zany am'le izy hoe miezaka hoe ahoana moa zany tena hoe ahatafitantena hoe zany hoe karazana moziky maro zany de hoe ho fusionnevanao anatin'ny mozikanao anankiray. De zay foana zany zavatra hoe anaty saiko ziko farany zany hoe alao zalahy tsika mamorona foana e, alao tsika manao répétition foana ny antsika, de ino zany ny raha zavatra tokony foronintsika, fa ilaina koa zany ny interprète indraindray, fa zaho zany tena mi-base amin'ny resaka famoronako zany tena hoe manahirana anahy, fa le resaka interprétation ilaina ihany, fa rehefa mba mahay mba manalanala azy zany anao manao interprétation, fa raha ny tena tiako zany de hoe zaho manao asa famoronana ny asa ataoko zany, zay no tena tiako. Ok ary mazava tsara daholo izay, ho avy ny fotoana mety hivahinianana any ka dia mifankahita sy mifampiantso eo ihany. Misy hafatra ve ankoatra ny efa niresadresantsika teo, ny daty sy ny sisa, hafatra avy amin'i Daniel sy Marc tsy manina mihitsy aty amin'ny izao fiafaran'ny fandaharana izao? De ny hafatsy aloha mbola tsy haiko fa zay mbo taraiky aty henany zao, fa mety hoe efa hody zay, efa hody à Toliara, fa mbo tsy hay tena fandehana any, fa misy festival moa amin'ny Vakokara zany amin'ny Alliance, satria zahay manko artiste ao amin'ny Alliance Française de Toliara zahay io, ao Vakokara zahay henanik'io, de misy festival Vakokara aty ao, fa mino zahay fa tsy maintsy ho anatin'io ao, fa mety le 27, 28 mbô izy zay laha tsy le 29 zay zany daty raiky. De io moa teneniko moa mety hisy zavatra ataonay aty Antananarivo mois d'octobre raha sitrapon'ny Tompo izy a, de après an'io zany novembre zahay hanao ao amin'ny Marina Blue koa, Marina, restaurant Marina Blue zany à Toliara, hanao ao zay le 27 novembre zany zahay manao ao miaraka amin'ny artiste maromaro namana zany ao à Toliara zany iarahanay manao am'zay. Zay zany ny hafatry mahakasiky daty. De ny hafatra faharoa manaraka an'izay zany, maro olo zany mankafy ny zavatra ataonay ary maro zany olo manohana na any amin'ny Facebook, na any amin'ny télé, na any amin'ny commentaire zany, tena hoe mankasitraka zany anareo rehetrarehetra izay mankafy ny groupe Andriamaninto, de hiezaka foana zany zahay haneho hamoaka ny tsara ary hiezaka foana zahay hanome conseil, satria zay mihitsy ny tena hoe antom-pisianay zany amin'ny mozika ataonay, ny antom-pisian'ny tarika anay zany hoe hanome conseil amin'ny zavatra na resaka fiarahamonina io na resaka ino, fa politika ihany zany no tsy ataoko, fa resaresaky ohatr'izay zany, resaka hoe lilin-draza, resaka fifanajana, resaka fifankatiava, ino aby zany, hiezaka zany zahay hanome hafatra ho antsika rehetrarehetra, de tena isaorana manokana zany antsika ze rehetrarehetra mankafy an'i groupe Andriamaninto, de isaorana manokana koa moa zany Zokibe Doc Metal, satria noho ny amin'izy zany nahatonga anay nahita lalana maromaro mandeha aty Antananarivo, satria Doc zany agnisan'ny zokibe tena mahafinaritra izy. Vao nifanenana zahay mirahalahy, zahay zokilahy Doc zany tao Toliara, de Doc zany tena hoe nanohana anah, ary Doc zany tena hoe nandefa anah zany, nampiditra anah amin'ny hoe culture rock aty lesy zandry anao, satria misy hirana hira zay moa zany agny amin'ny YouTube any, de misy rock zay zany naboakinay voalohany. De ny tian-dry zalahy zany raha iny de hoe ah tena rêvenay zany ty, de donc zany hoe na ni-présenter amin'olo retraretra zany. De isaorana avao koa moa zany zay zoky be retraretra zany hoe tsy nankahala zany rehefa doc naneho anay, ni-représenter anay, de tena hoe nankafy koa zany reo zoky sasany aby reo. De isaorana manokana koa moa zany zoky be Angelo, satria Angelo koa anisan'ny tena manohana anay jusqu'izao koa izy, satria Angelo tsy manahaky izay no teneniko anazy hoe raha nisy hoa zoky be olo maromaro ohatranareo eto, ohatranareo zany ambony tany aty a, mety lasa ny artiste retraretra, satria maro ny musicien Toliara ao. Maro musicien zao, tena maro boay kely, tena boay kely tena tsy ampoizinao zany fa tena mitendry ary tena mahay manao lamozika, nefa le problème zany tsy ampy ny sehatra Toliara, tsy ampy koa hoe aiza ny lalana tokony hanaovana azy. Fa tena hoe ny tanjoko zany rehefa zao tafa am'ty zavatra ataoko ty, tafa am'la mozika ataoko ty, de hoe hanavotra an'ireo boay kely zandry afara reo, satria zay mihitsy zany ny tena programmation amin'ny fiainako, na location zao na chauffeur na ino ino zany mbo tsy tena hoe mbo ataoko hoe mbo ambanin-javatra zany noho ny lamozika ataoko. De lamozika zany tena important amiko zao zany, tena hoe te hanorina carrière mozika ao Toliara ao, de hoe hanavotako ny boay kely zay retraretra zany hoe mba te hiakatra amy lamozika zany, zay zany tanjoko. Ka tena isaorana Angelo zany satria izy namparitaka an'io hiranay io, ny diffuser an'ireo hiranay reo. De isaoran'ny TV Plus avao koa moa zany agny a Toliara agny, zoky be aby amy TV Plus ao, de isaoran'ireo TVM Soatalily reo iaby iaby koa, satria reo anisan'ny nanohana avao iaby koa reo, mipartager, mikarakara zany ny hetsika zay ataonay. De isaoranareo ato koa tsy nisalasala nandray ny groupe Anjiamaninto, Laingo sy ireo namana retraretra eo akaikitsika eto reo zany. De isaoranareo zalahy fa tena mahafinaritra zany ny fiaraha-miasa. Enganie mba tena hoe grand concert anay zany eto Antananarivo, de mitongava daholo nareo, fa tena mahafinaritra zany ny zavatra natao, tena mahafinaritra zany ny fiarahana, tena faly zany fonay, faly ny fonay, satria tsara ny fandraisanareo anay rehefa zay ny tonga aty. Tsy nanao hoe ah fa tsy hoe mandeha koa ino koa ma raha tenenindrozy amin'ny politika zao, misy fédéralisme inona aby zao, de misy raciste hoe tsy nanao zao nareo, ah le bandy mainty ane rety, le bandy ringibola ane rety ka tsy ilainay, de hoe mifanavakava, fa tena tsy nanavaka zany nareo, fa tena nataonareo zany, nataonareo tsara le izy ary tena mahafinaritra zany le fiarahana zay zany. Le hafatsinay de tsy haiko moa io mariky io ino koa ty hafatsy, fa tena mahafinaritra zany antsika any Toliara any zany. Reto zahay mariky zany fa andesinay ataonay zay mahatafanay amin'ny lamozika tianay io. Rarosoa be dia be, mankasitraka indrindra. Fankasitrahana sy fisaorana mitafotafy ihany koa anareo, satria mozika tsy mahalavo-tany, kanefa ny fitadiavana ihany koa dia mifameno ao anatin'izay a, manararaotra mandalo rehefa tonga eto amin'ity toerana eto amin'ity Antananarivo ity, manararaotra an'izay mety hoe tsy natao sy tsy hita ihany koa any amin'ny toerana somary lavidavitra ny misy anareo. Marika no amarana azy amin'ny hafatra na kopa-tanana raha misy. Alao moa tsy de ho lava resaky, fa voalohany indrindra misaotra ny madamo Laingo nanjay anay tato sy ireo namana teknisiana, de misaotra anareo koa nanaraka anay baka amin'ny voalohany ka hatramin'ny farany maneran'ny faritra. Eny ary. Veloma. Veloma. Mankasitraka indrindra. Tarika Andriamaninto avy any amin'ny faritry Toliara no niaraka tamintsika teto. Daniel sy Marc, tolorana fisaorana manokana na fotoana ihany koa niaraka tamintsika tamin'ity anio ity. Ianareo koa na fotoana nijery anay teto a, raha toa ka hoe tsy nisy fotoana ihany koa ny sasany ka hijery ny famerenana, dia anio amin'ny 10 ora alina, alarobia, zoma tolakandro, sabotsy tolakandro, misy famerenana eto amin'ny TV Plus Madagascar. Afaka mijery ihany koa ianareo amin'ny YouTube sy ny pejy Facebook ny TV Plus Madagascar ofisialy. Amin'ny manaraka indray ny fotoanantsika, izany hoe amin'ny herinanio toy izao amin'ny 5 ora hariva toy ny mahazatra. Misaotra ny ekipa teknika. Amin'ny manaraka indray. Veloma daholo. Bye. Agnaty alangy bazary rose rose milangy hoanine Bamarata mikare wande wande rusata agnaty alangy Andamorvaly morana kirose ande ange rose ikindroke Andayangati na udengande anjara igi mi papianake Agnaty alangy bazary rose rose milangy hoanine Dadila tokoterane raha ipengy rasazine raha vitsaky fanafodine. Anjali vatana.